anarana Christine Wivo eto amin'ny Oliva Sy Radio. Ho ampitombona amintsika amin'ny Oliva ny fahazoavana sy ny fiadanana fa amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy tompontsika. Raha ntsika dia iresaka manokana momba ny tokantrano kristianina. Anisan'ny olana lehibe anankiray izay tena hiantsadininy hiasan'ny devoly tanteraka izany ansehatra izany a, ary izay no ilantsika amin'ny resaka kely ny ity resaka tokantrano ity. Milazantsika dia vao nanomboka tao Edena ny tokantrano dia ny foron'Andriamanitra, institution divine, ny foron'Andriamanitra mihitsy izy io a, satria ao anatin'izany tokantrano izany no sehatra anankiray iasan'Andriamanitra anitarana ny fanjakany, ary ao anatin'izany sehatra izany ihany koa no iasan'Andriamanitra azony manjaka amin'izao zavatra voary rehetra izay natao amin'izao. Ny olana nefa dia izao, ny olombelona rehefa tsy Andriamanitra izay namorona azy no lasa ivy ny tokantrano, dia mazava ho azy fa lasa simy izay planin'Andriamanitra izay, lasa ravy izay planin'Andriamanitra izay. Ary izay indrindra no antony iresahana amin'izany zavatra izany amin'ity androany ity a, iresaka kelytsika momban'izany hoe inona ny tena rôle ny tsirairay ao anatin'izany tokantrano izany, indrindraindrindra raha tokantrano kristianina izy. Voalohany indrindra aloha ny mila azo a, dia Andriamanitra dia nanome responsabilité any Adama ny lazany, nanome responsabilité izy, ny teny izy hoe anjakao izy izy ny zavatra rehetrarehetra, anjakao ny zavatra rehetrarehetra. Rehefa fantary fa ny avin'ny ota dia Eva no nidezobeira voalohany, fa saingy tsy izay ny problèman'Andriamanitra, tsy Eva ny problèman'Andriamanitra fa mbola Adama ny nanontaniana, Adama ny nanontaniana hoe nga ny hinananao lay azo izay efa nandrarako anao. Inona dikan'izany? Ny tadio tsara fa ny premier responsable voalohany indrindra ao anatin'ny tokantrano dia tsika rahalahy malala isany tsy maintsy ny lehilahy ny responsable voalohany ao anatin'ny tokantrano. Fa rehefa tsy ny lehilahy no responsable ao anatin'ny tokantrano a, dia tsy maintsy hisy problème ao anatin'ny tokantrano, tsy maintsy hisy zavatra maro isan-karazany mitranga, misy olana maro isan-karazany mitranga ao anaty tokantrano. Ary rehefa tsy tsika lehilahy no mandray responsabilité, dia tsy maintsy andray responsabilité ny vehivavy. Ary rehefa mandray responsabilité izy, dia izay responsabilité raisin'izay, dia ohatrany tamin'ny tao sahetena rehefa nandray an'izay responsabilité izay izy a, dia hitatsika ohatra ny ahoana ny afarany. Inona andika izany zavatra izany? Mila azontsika dia misy telo toko mahamasana andro anatin'izany tokantrano izany: ny lahy, ny vavy, ary eo afovoany eo tsy maintsy Kristy no manasaraka azy, tsy maintsy Kristy ny eo afovoany. Inona andikan'izany ny avany? Rehefa tsy Kristy ny oivo ao anatin'izay tokantrano izay, dia tsy maintsy hikorotana ny tokantrano, satria rehefa tsy Kristy ny oivo izany tokantrano izany, dia tsy hahay andray responsabilité na ovinanao viana ny lehilahy rehefa ohatra ka tsy miankina tanteraka amin'ny Kristy izy. Ary tahaka izany ihany koa ny vehivavy, ny tenin'Andriamanitra ny teny hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo, ianareo vehivavy maneke ny vadinareo. Tsy possible amin'ny lehilahy ny tia ny vadiny, tsy possible amin'ny lehilahy ny tia ny vadiny raha tsy velona ao anatiny aloha ilay Kristy fitiavana, aizany mahay ny tia ny vadiny. Tsy possible amin'ny vehivavy ny anaiky ny vadiny raha tsy velona ao anatiny ianao ilay Kristy, ilay obeissance du krist any velona ao anatiny, azony manaiky ny vadiny. Ary tahaka izany ihany koa, tsy afaka anaiky ny vadiny izy raha tsy matsiaro tiana aloha izy. Izay ilay zavatra andresana tery am-boalohany hoe miankina ary miainga avao amin'ny lehilahy avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Ny lehilahy no afaka mamafy, ny lehilahy no afaka mizara fitiavana. Itsika lehilahy aloha no mizara ny fitiavana, fa ny vehivavy kosa ny anjarany a dia ny mandray fitiavana ary mampitombo an'izany zavatra izany. Izay no mahatonga hoe ny lehilahy tsy possible amin'ny vehivavy ny manome an'izay zavatra tsy ananany. Ny vehivavy rehefa omenao
omenao trano izy dia omeny tokantrano ianao, omenao fitiavana izy dia averiny aminao ihany koa ny fitiavana. Ary rehefa omenao teny mahery, omenao fikizitina, omenao fahatezerana isan'andro isan'andro izy a, dia azagaga raha mamafy fikizitina ianao ao tokantrano, azagaga raha mamafy vindavinda sy longolongo ianao ao tokantrano, satria izay afafy izay ometsika amin'ny vehivavy ihany no averiny amintsika. Inona dikan'izany ny havana? Tsy possible amintsika lehilahy, araka ny teneniko teo, averiko ary tsindriko ihany, tsy possible amintsika lehilahy ny tia ny vatitsika tahaka ny itiavan'i Kristy atsika raha tsy ilay Kristy, ilay Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra fitiavana aloha ny velona ao anatitsika. Ary rehefa velona ao anatitsika izy, dia izay fitiavan'Andriamanitra izay no hahafahantsika mizara kosa, hahafahantsika saraintsika, omentsika, tolorantsika. Itsika tsy afaka mizara, tsisy olombelona mahay mizara an'izay tsy ananany. Tsisy olombelona mahay mizara an'izay tsy ananany. Tsy maintsy tsy ananano ny zarainao. Tebiteby ny ananano dia tebiteby ny zarainao. Olana no ananano dia olana tsy maintsy ho zarainao. Fitiavana no ananano dia fitiavana no zarainao. Zany hoe tsy maintsy raha te hizara fitiavana ianao dia tsy maintsy ananano aloha ilay loharanom-pitiavana. Ary zany loharanom-pitiavana zany dia tsy iza akory fa Jesosy Kristy. Zary avana mijery mandinika mpamompon'Andriamanitra betsaka, ny ao an-trano mbola mikorotana, ny ao an-trano ndraindray mety mbola tsy milamina, tsy mahatsiaro fiadanana sy fitsarana ny ao an-tokantrano, tsy mahatsiaro manana be ny ao an-tokantrano. Zaho tsy miteny hoe manam-bola be a, fa tsy misy fiadanana ao an-tokantrano, tsy misy fitsarana, tsy misy firaisam-po, tsy misy firaisan-tsaina, nefa mandeha mihazakazaka, mandeha mizara tenin'Andriamanitra ny ivelany. Zaho mba te hiteny, tsy sanatria fitsikerana, fa zaho mba te hiteny hoe aleoloany ao an-tokantrano ny tena milamina, aleoloany ao an-tokantrano ny tena matsiaro hoe misy fiadananao, misy fitsaharanao, misy fitiavanao. Fa zay fitsarana, fiadanana, fitiavana izay mitoetra ao anatin'ny tokantrano zay no satria asan'ny Kristy zay, zay ny oero azonao entina mivoaka hozarainao amin'ny hafa ny velany. Fa tsy misy dikany raha ohatra ka ny ao an-tokantranonao mikorotana, lasa manao interpretation diso indraindray an'ilay tenin'i Jesosy Kristy hoe indro any tonga ety ambonin'ny tany ozy izy, tsy hitondra sabatra ozy izy, ary ao an-trano ozy izy, dia isoroany ohatra ny telo, dia lasa interpretena diso ireny indraindray hoe ao an-tokantrano zany tsy maintsy korotana, ny ao an-tokantrano tsy maintsy ary ny ao an-tokantrano tsiry avany. Eo amin'izay toerana misy ny fitiavan'i Kristy, dia eo ny misy ny fahazavana sy ny fahatsarana rehetra. Ary raha ohatra ka ao anatinao zany fahatsarana sy fahazavan'i Kristy zany, dia ao anatin'ny tokantranonao mazava voalohany, ao anatin'ny tokantranonao ny mamirapiratra voalohany zany fahazavan'i Kristy zany, tsy fahazavantsika fa fahazavan'i Kristy. Simba loatra ry havana ny kristianisma amin'izao fotoana izao, tsotra ny antony, satria olona potika, olona rava, olona tena mikorotana ao anaty tokantrano, zany daholy ny kristianina ny ankabeazany. Tena mampalahelo maonena, satria zay mihitsy le tanjon'ny devoly. Rehefa mikorotana ianao anatin'ny tokantranonao, rehefa tsy manam-piadanana, rehefa tsy manam-pilaminana, rehefa tsy manam-pitsara ianao anaty tokantrano, dia tsy manam-pitsarana ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ataonao. Jereo tsara fa raha ohatra ka mikorotana ny ao an-tokantranonao na ny asanao ary misy impact amin'izany zavatra izany, ny zavatra ataonao, ny relationnao manolona misy impact daholy noho ny amin'izany. Dia zaho te hiteny hoe miverina mihitsy aloha, dia verina mihitsy aloha Jesosy Kristy hiasa tanteraka ao anatin'izany tokantrano zany, aloha Jesosy Kristy hanjaka tanteraka ao anatin'izany tokantrano zany, aloha Jesosy Kristy ampiseho ny tena fitiavany, amerina indray an'ilay fitiavana voalohany ao anatin'izany tokantrano zany. Tsy possible anefa izany ry havana, tsy possible zany, lasa resaka fotsiny zany raha tsy tena izy aloha ny velona sy manjaka ao anatin'ny tokantranontsika tsirairay avy, raha tsy izy aloha ny tena ivony zany tokantrano zany, izy no manjaka ao anatin'izany tokantrano zany. Ary ny fomba
tena anjakany voalohany ao anatin'ny tokantrano dia tsy maintsy ao amin'ny alalan'ny loham-pianakaviana. Loham-pianakaviana rehefa tsy manana an'i Jesosy Kristy dia na izy miezaka amin'ny dominina amin'ny herin'ny tenany, na izy miravoravo tanana dia mitsoaka andraikitra. Tsy maintsy izay rehefa tsy Kristy no mitoetra, no velona ao anatin'iray mpianakaviana, na izy lasa izy midominina manjaka ny seho manao ditiko felehibe ao anaty tokantrano, na izy mitsoaka andraikitra, lasa irresponsable. Fa rehefa tena velona ao anaty Kristy, dia Jesosy Kristy mandray an-tanana ny zavatra rehetra. Ilay fitiavan'i Jesosy Kristy, ilay fifaliana, ilay fiadanana, ilay faharipo, ilay famirapanahy, ilay fahafenoan'i Jesosy Kristy no lasa manjaka ao anatin'izany tokantrano zany. Ary lasa tokantrano modely, lasa tokantrano afaka ampiasain'i Jesosy Kristy anjaka anitatra an'izany fahazavan'i Kristy zany. Lasa tokantrano afaka ampiasain'i Kristy mba anaparitaka ny fitiavan'i Kristy, ny filazantsara ny Kristy, ny fahasoavan'i Kristy. Ravany androany a, te hiverina ampafantatra antsika indray sy ampatsiahantsika hoe na inona olana ao anatin'ny tokantrano, na inona zavatra rehefa faharavana atao, Jesosy Kristy afaka manangana indray. Fa saingy izao kosa, ndao hitodika, tena hitodika amin'i Jesosy Kristy, ametraka anazy ho ivo amin'ny zavatra rehetra. Anaiky eo anatrehana hoe resy, dia mila mpamonjy. Tena resy, tsy vitan'ny heritsika, tsy vitan'ny saitsika, fa ndao anaiky eo anatrehan'i Jesosy hoe resy. Resy a, dia manjakay ianao Jesosy. Resy izay dia raiso an-tanana ny fiainanay ny ao anatin'ny tokantranonay, ny fifankatiavanay, ny fifamatorana eo anatrehan'ny mpivady. Raiso an-tanana ndray Jesosy. Dia aleo ianao ny tena amatotra, aleo ianao ny tena ho lasa olona akory indray amatotra n'izany fankatiavana zany. Dia anamarina ny teninao ianao Jesosy, araka ilay teninao izay nakampan'Andriamanitra, dia aoka tsy hosarahan'olombelona. Raha tena izy Andriamanitra ny manakambana, dia izy Andriamanitra ihany koa no miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Fa saingy izao kosa, itsika manaiky, mila manaiky an'izay, fa izy ilay nanangana, izy ihany koa no afaka miaro, izy no afaka mitazona, izy no afaka mampiasa, ary izy no miasa amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ndao tsika andeha hitodika any aminy ary ndeha anaiky an'izany zavatra zany, dia aleo anjaka tanteraka ao anatin'izany tokantrano zany Jesosy Kristy, voninahitra ho azy irery any. Amen.